Bijouterie Santia, mividy volamena. Mandray anao ny alatsinainy hatramin'ny Ching, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary tonga zo indray atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao takariva ny talata faraiky amin'ny roapolo ny volana janoary izao ireto ny lohatentsika. Tapaka ny lalana ary miakatra ny rano any Mahajanga noho ny tondra-drano sy ny andro ratsy. Nizotra tao anatin'ny filaminana ny asa fanalana ireo mpivarotra amoron-dalana teto Antananarivo renivohitra. Nisy ny fampitaovana ho an'ireo sampanasa misahana ny fampidiram-bolam-panjakana tanjona ny apakatra ny tany fampidiran-ketra eto Madagasikara. Tafajoro ny vovonana sindikaly ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay mikendry ny fanomezana lanja ny zo sy ny tombontsoan'ny mpiasa. Nafaty olona enina treto ilay tsy mikaretina coronavirus any Chine, lehilahy iray kosa no ahina ho voan'izay tsy mikaretina izay any Australie. Asanam-panajana ary sika tompoko lahy sy tompoko vavy anaraka ny logité hatramin'ny farany. Sanam-pandaharana teny anglisy no jerevantsika ao anatin'ny tapany faharoa, isy ihany koa ny insolite ny jakiteny arahantsika ao anatin'izay avokoa fondao aloha isantatra amin'ireo matoam-baovao naroso taminao teo. Raha izany dia tapaka tanteraka ny lalàna mankany Mahajanga noho ny tondra-drano sy ny andro ratsy vokatry ny tangoron-drahona ao amin'ny lakandranon'ny Mozambika. Miakatra ihany koa ny rano ao an-tampon-tanànan'ny Mahajanga na ato arak'izany ny fampianarana any an-toerana efa niroso tamin'ny fampiakarana ireo olona any amin'ny faritra iva ihany koa ny tompon'andraikitra araka ity vaovao izay nangony Pierre Razafindramanana eo amin'ny sariny Eriko Samatra sy Misara Zafinjatovo. Tao anatin'ny 3 andro izay no nikija ny orana tany Mahajanga, niteraka fahasimban'ny izany no niabetsaky ny rotsakorana, tapaka tsy mahazo nandehana ny fiara ny lalam-pirenena faha-efatra izay voalaza ho manomboka eo amin'ny 10 kilometatra tsy idirana ny Mahajanga. Efa niakatra tahak'izao ihany koa ny rano tao amin'ny tampon-tanàna ny Mahajanga, dibo-drano ireo fokontany amin'ny faritra iva sy ireo toeram-pianarana. Na ato arak'izany ny fampianarana rehetra any amin'ny faritra Boeny, araka ny fanapahan-kevitra sy ny fanambarany ny taleparitry ny fampianarana any an-toerana. Efa niroso tamin'ny fampiakarana ireo olona any amin'ny faritra iva ihany koa ho amin'ny toerana avo ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao. Tsy aivina fa efa lasibatry ny andro ratsy tahak'izao ny any Mahajanga, voatsela kory izay no nandalova ny rivo-doza Belona izay nanimba trano Anjato Mahery. Efa misy ny fampitaovana azy ireo izay andrasana ny fiatraikany hiatrehana izao loza izao. Fa nahazo fambara miloko mavo ihany koa ny eto Antananarivo sy ny manodidina manoloana izay andro ratsy izay hatrany. Tsy mbola tena mijozo ny orana saingy raha ny vinavinan'ny teknisiana avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro dia ho betsaka izay rotsakorana izay hanomboka anio alina noho izany mila fitandremana nanangona ny vaovao indray Andriamasy sy Misara Zafinjatovo. Orana manify toa herika noho ny fafy teto Antananarivo sy manodidina nanomboka alina ka hatramin'ny ankeo maraina. Tsy niteraka loza ao am-poniny izany hatreto. Tsy mbola nisy ihany koa ireo trabona raha nambara mpamonjy vony fa tamboro izay ahina irodana ndraisana fepetraka noravana. Ny iray tena Janahary ary ny iray kosa tena nefa Nambojanahary. Etsy ankilany dia nandefa fampilazana ao amin'ny pejy Facebook-ny ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Voalaza amin'izany fa ho betsaka kokoa ny rotsakorana eto afovoantany hanomboka anio alina ka hatramin'ny rampitso alarobia 20 Janoary. Ny antany meteo noho izany ireo mponina amin'ny faritra iva mba ho mailo hatrany amin'ny mety ho fiakaran'ny rano na ny mety ho fiotsahan-tany.
araka zany dia tsy metsika firy ao amin'ny lakan-dranony mozambika aloha ilay tangoron-drahona raimaso fa ny tsiokany talio no manjaka amin'ireo faritra rehetra izay nahazo rotsakorana. Mbola mikorotana kosa noho izany ny toetry ny andro noho ny abetsaky ny orana indrindra ny amin'ny ilany andrefana sy ny ilany avaratra andrefany nosy ahina ny fiakaran'ny rano sy ny mety sy ny tondra-drano any avaratra andrefana sy ny faritra afovoantany. Mbola miatratra any kosa ny filazana miloko mena ho an'ny faritry melaky, Boeny, Betsiboka, Analalava, Antsohi, Mampikony, Boriziny. Miloko mavo kosa ho an'ny Analamanga, Bongolava, Itasy, Aloatra Mangoro, Mandritsara, Befandriana Avaratra, Bealalana, Ambanja ary Nosy-be entana hatrany ny mponina rehetra mba hanaraka ny toromarika omeny ny manam-pahefana eny fotony. Jeriny vaovao ara-tsosialy sy ny raha tokarentsika ao anatin'ny tapany manaraka aoriny ireto dokam-barotra ireto. Mitoy ny logité ary mitoy ihany koa ny asa fanalana ireo mpivarotra amoron-dalana eto Antananarivo renivohitra. Nidina vao maraimbe teny amin'ny faritra Anosy-be sy Anosy-zato ary ny polisy omaly nandrindra ireo mpivarotra amoron-dalana mba hampalalaka ny lalana ary ny zotra tao anatin'ny filaminana izay araka ny tatitra voaray ny Pieridina Razafindramanana sy Dolfara Kotoniaina. Ankoatra ny teny Anosy-be sy Anosy-zato dia nitarina teny tsara lalana sy ny mandinina indray ny fitaizana ny mpampiasa lalana. No esorina avokoa ireo heverina anelingelina ny fifamoivoizana voakasika izany ny fanalana ny fiara mipetraka eny amin'ny parkina manokana, ireo mpivarotra amoron-dalana sy ny maro hafa. Nalalaka araka izany ny lalana mihazo ny tsara lalana sy ny mandinina ho an'ity androany ity. Raha ohatra hoe ny piéton nakisaka reo ny amin'ny arabe zany nakisaka miakatra any amin'ny sisiny amin'ny piéton any na avela kosa toerana andalova azo andalovan'olo le piéton fa karazana hoe napetaka amin'ny rindrina zany le fivarotana ary naena zany le fivarotana aty amina naena nataonao any amin'ny sisiny any amin'ny magasin de stock azonao any le inona moa ty le raha de na karazana échantillon fotsiny zany ny zavatra mara raha misy vidy zany dia ohatrohatran'izay zany ny système natao omaly. Lamina amin'ny ankapobeny ny asa fanalana ireo mpivarotra teny amin'ny sisin'ny arabe. Efa mambolana maro ny tompona andraikitra no mitady fomba hafa tsy fampiasana hery analana azy ireo. Raha ny tena marina izy io tsy vondroany nanaovana izy io, ny étude nanaovana izy io fa efa amambolana maromaro ny natongavana teto amin'ity CSP1 ity fa efa mitakosina amin'ny vahoaka reo mpivarotra reo ny polisy pirenena ny polisy manatona vahoaka polisy miaraka mama solution amin'ny vahoaka polisy pirenena mifampiresaka mifanakalo hevitra nampandraisana andraikitra koa reo mpivarotra reo ina ary ny vahaolana fa ty kosa efa tsy mety ny gaboraraka mivarotra any amoron-dalana. Hitoetra ny ezaka mba hisian'ny filaminana eto andrenivohitra araka ny fanazavana tsy mbola nisy kosa hatreto fandaminana ny amin'ny fametrahana ireo mpivarotra amoron-dalana amin'ny toerana iray voatokana na amina tsena hafa. Misetry ny asa-panjakana indray tanjona amin'ity taon'ity ny ampiakatra ny tany fampidiran-ketra eto Madagasikara. Heverina anatrarana izay tanjona izay ny fanasarana ny fitaovana ampiasain'ny sampanasa izay misarana ny fampidiram-bola mpanjakana ary no tanterana androany ny famezana izay fitaovana vaovao izay nanatrika izany koa sy Pieridina Razafindramanana sy Doda Rajarinjato. Lesika matetika tsy anatrarana ny tanjona eo amin'ny fampidiram-bola mpanjakana ny tsy fahampiany ny fitaovana izay heverina nampy amin'ny asa amin'izao fotoana izao. Nahazo ireto fitaovana ireto ireo ratsy mangaika misahana ny fanaraha-maso ny fampidiram-bola mpanjakana toy ny ao amin'ny fandoavan-ketra, ny fahantseranana ary ny maro hafa. Hitantsika tsara fa miditra amin'ny antsoina hoe digitalisation tsika na numérisation amin'izany hoe fialana amin'ireny papier ratsy be dia be zay kirakiraintsika isan'andro zany. Dia ny fanomezana an'io zany dia fa
fa lalany makany amin'izany antsoina hoe digitalisation zany a mba ahafana mitsitsitsitsy kokoa zany ny volam-panjakana sy ahafana manome tombontsoa ahafana servir misimisy kokoa zany a ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny. Ny totaly eo amin'ny 7 alina sy 9 dollara eo ireto fitaovana avy amin'ny banky iraisam-pirenena ho an'ny fanjakana malagasy ireto. Misy ny imprimante izay misy 270, laptop misy 410, écran 320 sy ny maro hafa. Samy nametraka tanjona araka izany ny tsirairay amin'ity taona ity. Ny mazava ho azy fa araka ny tenin'ny secrétaire général teo dia hoentina izy io ampiasaina mba entina hanatsarana zany ny tolotra resaka asa omena sarababem-bahoaka dia mba hisy vokany zany amin'ny fitantanany raha-mpanjakana amin'ny ankapobeny zany. Raha isika ny fampidiram-polam-panjakana zany na ny amin'ny ladoany na amin'ny hetra anatiny dia hitondra zany ny fanavoazany zany amin'ny alalan'ny hetra miditra sy amin'ny alalan'ny fanatsarana ny ireo zay asa omena ho an'ny mpandohetra zany. Ny avy amin'ny mpanaramaso volam-panjakana kosa dia verina fa mba hitondra zany ny amin'ny tsona hoe fitantanam-bola mangarahara sy tsara tantana zany hoe lasa any amin'ny fanomezana ny tombony ndainy kokoa amin'ny vahoaka tsy mandadiarina zany ny fampiasana ny fitaovana eo. No tanterana androany teny Andoharany fotsiny fanomezana ireo fitaovana ireo. Aty amin'ny tany andalam-pandrosoana toan'ny Madagasikara dia mbola tsy voahaja amin'ny antsipiriny aloha ny zon'olombelona. Isan'izay ary ny zon'ny vehivavy miasa nefa mampinono efa lalàna velo eto amintsika izy io saingy mbola vitsy no manokana toerana manokana ho an'ireny ahafahany mampinono mandritra ny fotoam-piasany mijery toerana iray mifandray amin'izay ary androany Andry Lalàn'Andriamasy sy misy Arasafinjatovo. Ny raiky amin'ny 20 isanjato ny vehivavy malagasy ihany no mampinono anjanany tsy misy fangarony hatreo amin'ny fahenim-bolany. Vokatry ny fanadina mix ny taona 2024 izany. Kely lavitra noho ny tokony ho izy zany izay tokony ho 7 isanjato. Tsy hotratra ao anatin'ny taona vitsy anefa eo antotanisa io fa nametraka tanjona ny fitondrana ho 520 isanjato amin'ny taona 2024. Olana goavana manakana izany tsy maintsy iverenan'ireny asa ao ireny fa 3 volana naterahana kanefa tsy manana toerana manokana ahafahana mampinono ny ankabeazany orinasa sy ny sampanaran'ny fanjakana ary ministera eto amintsika. Didiany lalàna laharana 20 tsipika 20 misanina ankizy sy ny vehivavy ary vehivavy be voka nefa ny fanasiany toerana io. Hatreto aloha ngambany mbola tsy tena hoe tonga any amin'ny ataontsika hoe fanasaziana fa ny fanatanterahana azy zany dia efa tena andalam-panatanterahana rehefa tena tsara satria raha ny eto Antananarivo fotsiny ary no tena antsika dia efa ataontsika hoe presque efa manamanana an'izay daholo ny orinasa rehetra izay tena mety hoe tena mbola mety hoe any anaty coin tsitatsitatsika le any amin'ny secteur informel nga le vao arahamaso sy vao jerevana sy vao mandeha mizotra makany amin'izay le hoe formalisation reny angamba sisa ny ataoko hoe andalam-pametrahana fa ny akamaroany kosa angamba ataontsika efa manana izay ataontsika hoe point d'arrêtement izay. Hatreto dia orinasa raiky amin'ny 20 ihany ho an'Antananarivo, Antsirabe, Ambositra ary Miarinarivo no nametraka toerana manokana fampiasa mampinono anjanany any amin'ny toeram-piasana. Isan'izany eto amin'ny tetikasa maefa miaraka izay efa tsy ny USAID vola. Mivoy koa zany izahay miralenta dia ao anatin'izay zany izay mampiasa vehivavy. Ny vehivavy moa zany atao aminay dia misy ny tanora, misy ny efa zokonjokony fa ny fitsonjovana an'ireo reny sy izay mbola ho reny-draha pitso izay zany natokanay zany na risika anay hoe ilaina angambany no mba manome sehatra an'izy ireo koa zany ahafahany mivelatra eto amin'ny toeram-piasana dia izay zany tena nasarika anay zany hoe ametraka an'ilay coin allaitement izahay ihany koa moa zany ao anatin'ilay asa ataonay dia mivoy ihany koa moa zany ny fanatanterahana sy ny fanaovan'ny olona zany an'izay fampinonoana tsisy fangaro amin'izay mandram-pahafahenim-bola ny zaza dia mba ahafahandreo reny zany miasa pitoniana zany dia izay no nahatonga anay zany hoe tsara raha mba misy an'izay koa zany eto amin'ny toeram-piasanay. Isan'ny sitraka izany Mirana sy Maël kely zanany izay nijoro avolombelona fa afaka antonanjanany ny asa ka sady afaka nampinono no miasa. Tetikasa ho fanatsarana ny fianakaviany iray mba ho tokantrano modely ny tetikasa maefa miaraka izay miparitaka amin'ny faritra 7 manerana Madagasikara. Fa nitsangana nanomboka izao kosa ny vovonana syndicale FSMF na ny fédération syndicale du ministère de la santé araka ny nambarana ny syndicat ao amin'ny ministère ny fahasalamana.
mivondrona ao anatin'izay ny syndicat-ny paramètre, ny syndicat-ny mpitsabo, ny syndicat-ny mpitsabo ny nify sy ny ativava, ny syndicat ny farmasiana ary ny syndicat mpiasa mpandrara. Tanjon'izy ireo ny anatanteraka ny fandaranasan'ny fitondram-panjakana dia ny fahasalamana ho an'ny daholobe amin'ny alalan'ny fanomezana lanja ny zo sy ny tombontsoan'ny mpiasa. Nanao ny fanadihadiany Anarabary Sosy Kasambola Manana. Mbola olana mandrakariva ny fitantanana ny mpiasan'ny fahasalamana amin'izao fotoana izao. Napetraka ity sandika ity mba hijerena manokana izany olana mianjady amin'izy ireo izany. Anisan'izany ny tampoka sasarana ambany tsy mifanaraka amin'ny hamafin'ny asa sahanina. Eo ihany koa nefa ny tsy fahampian'ny fitaovana manerana ny hopitalim-panjakana ka mahatonga ny tsy fahatombanana amin'ny fitsaboana matetika izay mampitaraina ireo olona tsaboina. Ny tsy fahampian'ny fitaovana eto amin'ny eo aminay mpiasan'ny fahasalamana angamba zay olona narary mbola tsy nahita an'izany fa ny hopitalim-panjakana rehetra dia ahitanareo tsy fahampiana fitaovana avokoa ary tsy mbola misy toeram-pitsaboana eto Madagasikara ka hoe ampy mpitsabo amin'ny toeram-pitsaboana na aiza eto Madagasikara. Na mbola ampitomboana avo efatra eny ary nisanay dia mbola miteny aminareo zay fa tsy manaraka norme internationale raha resaka hoe fahampian'ny mpitsabo. Manodidina ny 3,000 alina no isan'ny mpiasan'ny fahasalamana manatanteraka ny asany manerana ny hopitalim-panjakana eto Madagasikara raha toa ka amina tapitrisany kosa ny olona tsaboina. Vitsaraka izany ireo mpitsabo ka anisan'ny mampitarana ny olona tsaboina izany. Mbola olana tokony hovahana ihany koa izany ho hiatrany ireo solotenan'ny syndicat-ny fahasalamana. Amin'ny ankapobeny dia hoe fiarovana ny zo sy ny tombontsoan'ny mpiasa. Zay zany. Amin'ny mampiasa ny olona ao anatin'ny syndicat dia manatanteraka ny baiko avy any amin'ny lehibeny ny mpiasa. Misy dingana marobe zany ataontsika hoe fomba fiasan'ny syndicat fa zay ny antony nametrahana an'le hoe rehefa milamina tsara ny fifampiresahana, milamina tsara ny fandaminana asa, tsy ngamba ataontsika hoe tsy dia tokony hoe fitakiana ny maha-syndicat ny syndicat fa zay hoe fiarovana ny zo sy ny tombontsoa tsy voatery ho fitakiana foana. Zany efa any amin'ny farany aoriana fa ny fifampiresahana sy ny fandaminana amin'ny fomba fiasa sy ny fanomezana lanja voalohany indrindra amin'ny mampiasa azy amin'ny maha-olombelona azy. Zay no andrasan'ny syndicat amin'ny mampiasa azy. Faniriany ny vovonana ny hijerena akaiky araka ny tokony ho izy ireo olana rehetra mianjady amin'ny mpiasan'ny fahasalamana ireo. Manantena mpitantana afaka miaino ary afaka misokatra amin'ny fampiresahana ho an'ny fanatsarana ny fiainan'ny mpiasan'ny fahasalamana araka izany ireo vondrona sindikaly ireo. Vaovao politika indray manoloana ny fampidirana manam-pahaizana 10,000 vaovao dia naneho ny heviny ny filompamorona ny antoko politika madio Alban Rakotoarso androany. Raha ny fanazavany mantsy dia fanaovana tsinontsinona ny manam-pahaizana malagasy ny toy izay satria herintaona hatian'ny aoriana ny fandraisana fahefana vao mitady ireo manam-pahaizana. Naneho ny heviny ihany koa ny tena ny manoloana ireo fifidianana CSS teto amin'ny firenena. Vaovao nangony Rodano Menjanary sy Kasambola Manana. Fanaovana tsinontsinona ireo mpiasa-panjakana misy amin'izao ny fitadiavan'ny fanjakana manam-pahaizana ho mpiasa vaovao. Araka ny fanazavany nentin'ny filohan'ny antoko politika madio, tsy tokony izao ny filoham-pirenena vao nanao io tolotrasy io satria efa ela izy mipetraka teo amin'ny fitondrana ary nizingizina nandritra ny fampiresakevitra nataony fa vonona ireo teknisianina hiara-asa aminy hampandroso ny firenena. Ohatrany somary hafahafa ary ohatrany lasa mampametra-panontaniana zany amin'izao fotoana izao hoe zao ve vao hitady an'ilay cerveau dia nefa koa io misy période d'essai rehefa voaray zany le olona ao anatin'le recrutement dia mbola mandalo période d'essai zany hoe misy fanandramana atao zany concluant ve le izy avy eo hoe tena maresy lahatra marina ve le olona io dia tena hoe mba tsy halavan'le resaka zany dia hoe tsekena tsony kosa angamba raha atao vakiroka ohatran'izany foana le fiainam-pirenena hoe brouillon zany ny ainantsika tao anatin'izay heritaon'izay. Na izany aza tokony olona vonona sy mendrika ary mahay ilay asa no nandray azy. Fa nivoaka tamin'ny fanginany ihany koa ny filohan'ny antoko politika madio manoloana ireny fifidianana amin'ny fanesy teto Madagasikara ireny. Mitansainy tao anatin'izany ireo lesika tokony harenina sy ireo toe-tsaina tokony hovaina mba hampandroso marina ny firenena ary indrindra ny hamerena ny asana Antananarivo renivohitra. Aivy azon'ny fitondram-panjakana fohy be etsehana ihany ireny mpitandro filaminana reny akoatra ny polisy municipal zay fahefan'ny eo ambany fahefan'ny be ny tanàna
dia zay zany hoe misimisy ara-tsi-panahy ihany zany a ao anatin'ny fitondra-bajakana fohy be hoe rehefa tsy mitovitovy loky aminareo kay zany lehibe ny tanàna dia ataonareo fahirano an-taninarivo renivohitra. Misy ny asa mandeha fa mila tosika mafimafy kokoa nefa raha tia tratra ny tanjona amin'ny fampandrosoana ny firenena. Trangam-piarahamonina indray efa ny any mamponja amin'izao fotoana izao ilay Ramadoa izay voaroroy namono nafaty ny zanany miisa 2 teny amin'ny 17 hektara. Rehefa avy nosabona teny amin'ny HGR moa zany no nisamborana io renim-pianakaviana io. Araka ny vaovao voaray kosa dia nomeny nivanina ilay zokiny ary ilay zandriny kosa no kendainy tamin'ny lamba kely. Ny antony nanaovany izao abibiny izao dia lazainy fa aleony mahita ny zanany maty toy izay hipetraka any amin'ny rainy satria efa nisaraka izy mivady. Mitatitra ny vaovao Iaina Rabaroso sy Tolo Farakotoniaina. Ny zoma fafito mifolo ny volana janoary tolakandro teo no naka ireto zanany mirahavavy tany amin'ny iran-janany ity ramatoa ity ary nitondra azy ireo teny amina hotely iray teny amin'ny 17 hektara. Alohan'ny atory anefa dia nomenipoizina ilay vavy matoa 10 taona ary nokendainy tamin'ny lamba kosa ilay zandriny 7 taona. Taorian'izay dia nikasa mony tenany ihany koa izy saingy tsy maty fa mbola navita ny antsovony tao amin'ilay hotely ary noentina teo amin'ny HGR marainan'iny. Rehefa tonga tao amin'ilay efitra fandraisam-bahiny kosa ireto mpiasa tao dia zaza matory teo ambony fandriana no novataniny. Rehefa nitsapaina nefa dia tsy nisy anintsony ireto zaza ireto fa efa maty. Nampandriavy hatrany mitandro ny filaminana izy ireo ka ho malalatsinainy ny voasambotra ny polisy avy eo amin'ny sampana eloka be ivava teny amin'ny HGR izay nitsaboana azy ilay ramatoa ary nahiditra amponja androany. Fantatra fa eritaona izay no saran'ity ramatoa ity tamin'ny vadiny ka nipetraka tany amin'ilay ranga foana ireo zanany ireo fa tsy tany aminy ka izany no antony namonoany azy satria tsy tia nipetraka any amin'ny rainy intsony ireto zaza. Avadika hatrany amin'iny aloha mbola moraina ny toyan'izay raharaha izay fa lafim-baovao hafa nandray anjara tamin'ny fambolekazy ihany koa ny faritra Atsinanana. Araka ny fantatra dia zanakazo manodidina ny iray tapitrisa no novolena tamin'izany ary olona mahery ny 5,000 no ny fanometanana tamin'izay fambolekazo izay. Tsy nahasakana ny fambolekazo ny orana tany an-toerana ary tsy latsa-danja tamin'izay fambolekazo izay ihany koa ny tany amin'ny faritra Iboeny. Araka ny vaovao izy hoentiny Rodaino Menjanahary eo amin'ny rindran-tsariny misy Sara Zafinjatovo. Tao Antete zanakomina ambanivohitra 10 point distrikany Toamasina faharoa no safidiny talebatry ny tontolo iainana nanaovana ny fambolekazo tao amin'ny faritra Atsinanana. Araka ny fanazavana voaray isandreo Atiala sy Satavela ato amin'ity distrika ity ny eto ka izay no nanapahana ny andrakofana azy indray no izy manomboka mialany tamingana amin'izao fotoana. Dia no heverina fa laharam-pahamehana ny fandraisana andraikitra farak'izay aingana. Dia izay no natonga ny hoe andao any antetezana ho ataontsika reforestation raha asiantsika 600,000 zanakazo ny Atiala efa misy zao vao may izy matevitevina ary manana kapasité miséquestrer carbone izy mba hisian'ny régulation na température amin'ny faritra. Tao amin'ny velaran-tany 700 hektara no namboleny izay zanakazo izay. Mitontaly iray tapitrisa no isan'ireo zanakazo namboleny ireo ho an'ny faritra Atsinanana. Miparitaka manerana ny distrika 7 izay mandrafitra ny faritra no nanatanterahany izany. Isy fepetra entitra kosa ho raisin'izy ireo ho an'ireo olona tratra manao doro-tanety sy ny fanapahanala. Tsy manaika ary tsy mandefitra ny fandripahana ala satria itsika rehetra tsy izay olona vitsy tsy mataotody tsy mieritreritra no avy ny tsirairay no animbanyity Madagasikara ity fa antsika rehetra ho an'ny taranaka farany mandimby izy ity io ihany ny hazo ihany ny fambolena hazo ihany no vahaolana akaiky indrindra ny vahaolana voalohany hiadivantsika amin'ity fiakaran'ny maripana ity. Afaka manatanteraka fambolekazo ny olona tsirairay ho fanatrarana ny tanjona maintso indray ny nosy Madagasikara. Atao kiran'izay dia zanakazo 500 no novolena tao amin'ny faritra Boeny izay tonga nanatanteraka izany avokoa ny mponina tany an-toerana ho an'ny tontolo andro ny omaly.
fampiasa iray tao amin'ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola no nindaosin'ny fahafatesana tampoka taorian'ny fambolekazo izay nitanterahina hateny firarazana ankazobe ny alahady teo randrianantoanina Jean-François Anissé no hanarany ny mpiasa izay namoy ny ainy sy anisan'ireo tonga nitondra hateny fampiononana ho an'ny fianakaviana teny anjana tsy miova ampitatafika ny teo anivon'ny gendarmerie am-pirenena. Vaovao avy any ivelany indray no jerevantsika izao. Lehilahy iray any Australie no ahina ho mitondra ilay tsy mikaretina coronavirus izay mitovy fambara amin'ny areti-tratra mahery vaika. Tafiakatra enina kosa hatreto no matin'izay tsy mikaretina izay any Chine. Isy rahampitso ny fivoriana ho tanterahan'ny OMS ahafahana mamaritra raha loza mitatao amin'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny sehatra iraisam-pirenena na tsy io tsy mikaretina izay mitady hirongatra any Chine io. Le bilan s'alourdit en Chine où un virus proche du SRAS a fait désormais 6 morts. Nahafaty olona enina hatreto ilay tsy mikaretina coronavirus izay mitovy fambara amin'ny areti-tratra mahery vaika. Everina ho foiben'io tsy mikaretina io ny tanànany Wuhan ka mananika ny 700 hatreto ny olona ahina ho marary n'ilay coronavirus. Raha ny antontan'iza ofisialy navoaka ny manam-pahefana ny Chine. Nahetsika avokoa noho izany ireo mpisehatra ara-pahasalamana. 15% des cas de contamination sont liés à la ville de Wuhan. Par ailleurs, tao Wuhan avokoa no nitrangany 5% ny fifindrany tsy mikaretina ary 14 amin'ireo mpitsabo zao no fantatra fa nifindrany tsy mikaretina marary izay noraisina tanana voan'ilay coronavirus. Souffrant du coronavirus ont été infectés. Efa miparitaka amin'ny faritra hafa toa ny Pékin sy Shanghai ilay tsy mikaretina. Tahak'izay ihany koa ireo firenena mifanakaiky amin'ny Chine toy ny any Japon, Thaïlande ary Korea Atsimo. Ray kosa ny tranga mampiaya any Australie dia lehilahy iray marary rehefa tafaverina voaingana avy any Wuhan. Mailo avy hatrany ny tompony andraikitra ara-pahasalamana Australiana ka manatanteraka fitiliana ahalalana ny aretin'ilay marary. Tsy mbola fantatra hoe coronavirus tokoa ve ilay izy fa natoka-monina aloha ilay lehilahy marary. Efa nomeny Chine ny OMS ny toetoetra n'ilay tsy mikaretina. Raha ampitso kosa no anatanteraka fivoriana ny OMS amaritana raha loza mitatao ho an'ny fahasalamam-bahoaka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na tsy ilay coronavirus izay mitady hazovana sy mirongatra any Chine. Ampatsahivina aminao indray kosa ara ny vaovao izay nasongadina aloha tao anatin'izay tapany voalohany izay sy ny vaovao ny toetry ny andro tapaka ny lalana ary miakatra ny rano any Mahajanga noho ny tondra-drano sy ny andro ratsy izay hitoetra mandritry ny fotoana fohy aloha hatreto noho ny fitsokan'ny talio izay matanjaka dia hipetraka hatrany izay rotsak'orana izay ho an'ireo faritra rehetra eto Madagasikara. Nizotra tao anatin'ny filaminana ny asa fanalana ireo mpivarotra amoron-dalana eto Antananarivo renivohitra amin'ny ankapobeny. Fantatra ihany koa fa nisy ny fampitaovana ho an'ireo sampanasa misahana fampidiram-bola mpanjakana tanjona ny ampiakatra ny tahany fampidiran-ketra eto Madagasikara ary tafajoro ny vovonana sindikaly ny ministera fahasalamam-bahoaka izay mikendry ny fanomezana lanja ny zo sy ny tombotsoan'ny mpiasa. Hoatsika antsika kosa ary zao ny mety hoendriky ny zanam-pandaharana iarahantsika amin'izay raha anatin'ny LEJT ho an'ny androany dia iompana amin'ny fahasalamana ny zanam-pandaharana hoentina amintsika ka ny torohevitra hanampy ireo tojo-olana amin'ny tsy fampitoromaso no avotra amin'izany. Saka robot kosa no hitantsika ao anatin'ny insolite hafakely satria rehefa safosafona ny lohany dia matory. Ary isany koa ny saritsaky teny manasongadina ny zava-misy ny ainan'ny olona ny fiavian'ny androany. Iarahantsika mijery reny rehefa avy eo fa izao aloha dia hijery dokam-barotra vetivety.